Attention, danger détecté. Andriamanitra ô fa maninona io? Tsy ho ela ho laozan'i Johary tsika. Fanisina! Hitady harary indray ny lohako efa marary izy izany eny tratra aty. Tsy hitako mihitsy izay mampikoropaka fa tsika angaha velomy raha tsy miraharaha antsika ary izy. Tsy azony ampy ilay olana. Ahoana ny fomba hiatrehako ny rahampitso fa za efa zatra misy anazy. Eny kle panique inona stratégie inona plan inona drafitra. Fa raha avela andeha any fa tsy haiko koa ve ahitana olombelona hita fa tsy tia e, sady io ange efa ela be mihitsy no tsapa fa zany hoe hodiana fanina fotsiny. Mangina. Mangina aloha. Oadray za mba miaro ny vatana sy fo tsy haratra ndray ty vao betroka be eo nareo sy ny drafitra nareo fa ohatran'ireny olombelona tsy mahalala tsy Bon tia. avelao iny ihany fa concentré amin'ity fitazomana lehilahy tady hitsoaka amintsika ity ty tsika zao tsika fa tsy ho zakako ty hiara hiasa amin'ny fitaitainana ty. Ah, aza manao an'izany. Resaha ty atao le calme aloha ty. Bon, mila manao drafitra tsika. Voalohany indrindra aloha, mila analyser-ntsika daholo ny zavatra rehetra ataony ato. Amin'ny firy izy no mandefa message, halavan'ny soratrany an. Manisy emoji ve izy sa tsy? Mitarika resaka ve izy raha ohatra hoe sendra mangina? Adiny firy izy no mamaly an. En mode hyper vigilance relationnelle aloha tsika izao, concentration any amin'ny signaux dangereux rehetra. Plan manaraka, mila miezaka manakaiky anazy tsika raha azo atao dia ohatra hoe miaraka aminazy isan'andro isan'andro. Fa isika manao an'ilay répétition amin'ilay spectacle iny e. Annuler izany fatina répétition izany dia ovaina mihitsy ny salle fikotranantsika manomboka androany tsika any amin-dry zareo no mikotrana. Lavitra anie ilay andoharano. Lasa ve hoa iny mamanta voatala mahafaty aiza tsony le farantsika mianatara. Ok, activer-na ny schéma d'abandon. Dia fahatelo tester-tsika hoe hatraiza ny fitiavany antsika dia ilana vaniny kely izy. Dramatiser-na daholo ohatra ny fiainana. Anaovana recherche de réassurance compulsive ve izy? Dangereux anie iny e, sao dia mba iny no tena hampisaraka antsika aminazy définitive. Ny ahiko amin'iny système iny tena ka hatramin'ny farany izy tsy hanavotana Iny antsika. relation anie iny dia aiza le farantsika miaraka ho maty eto tsika. En général raha haiko tsara manambitamby anazy aho dia dia asiako an'ilay manao longolongo be iny dia Dia normalement izy tokony manambitamby antsika foana. Rehefa tsy en mode alarme pin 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 miara-miasa amin'ny kala fitaintainana fotsiny dia efa mandeha daholo ny mandeha. Kala dépendante mandalo dia miraikitra tsy amin'ny fitiavana io izany mitondra vatana iray manontolo. Raha hiampy izao nitondra vatana ohatr'izay efa nentina ny vacances tany amin'ny la gîte Tiare Ilona tany Sainte Marie tsika mianakavy. Sady rehefa manofa an'io toerana io dia antsika irery ny toerana iray manontolo, plage afaka hanaovana sakafo. Confort, misy wifi, kina intsony andrasana fa andao tsika ho any amin'ny la gîte Tiare Ilona tany Sainte Marie.